Salama daholo tsika rehetrarehetra aty amin'ny bijouterie vita malagasy ato amin'ny box 210 miakatra ny premier étage misy ety. Ako aloha tonga dia alefa ty olona zavatra riatany indray mandeha ty dia tsy hiverenana Zany intsony. mihitsy izy rehefa miteny an'io e. Fa rehefa tsy Malaky mivolagna be. Malaky zany. Rehefa tsy miasa izy dia mody milela teo moramora, fa rehefa manomboka amin'izay ny asany dia lasa amin'izay izy milela lela. Efa direct io tsika izao. Ngamo zany manino. Sao dia Ah, miresaka miaraka amin'ny client ato zay zao atao bijouterie vita malagasy a. Tony! Tony! Coucou! Ah, karazana firavaka maro isan-karazany, maro isaka anjekaka io. Tony zao a Nataleta sy Tonkira, Nataleta sy Monka zao tony. Anontanianareo daholo. Anontanianareo jiaby jiaby zay zavatra tianareo anontaniana ato raha resaka tokoa iaranda. Hiaraka hanokatra en direct amin'ity cadeau ako ty a. Joyeux anniversaire. Raha vao ratsy ty dia atsipika andray ke matoetra anareo ke dia avy nareo ihany no tsy azo cadeau an'ireo. Mbola mitohy joyeux anniversaire 21, 22, 23, 24, 25. 6. 26 anniversaire ako tamin'ny 21 dia omaly anniversaire omaly anniversaire ny dadanay. Zany le tenenireo zany. Coucou ki Lion Starboy, coucou ki Michael Fiti i Kuriantsoa, coucou ki Prince Amirantsoa. Karazana soroko mihitsy aloha ty. Nareo zany mampanamboatra reo misy tapaka na tato vidina na tsy tato vidina. Raha tato vidina dia gratuit, fa raha ohatra hoe tsy tato vidina dia mandoa sarany kely dia mahita, fa mahita vidéo ao. Lasa aloha hanao an'ilay tantonina be firavaka ireny, le anaty fivoriam-pianakaviana ireny dia izy le firavaka. Mbola faradivana anazy taty divako za koa mba tia manaza, mba tia manadio an'ireny. Tony zany zao inona ny anarany tony? Ah? Tarika. Taritarika zany tony zany zao. Bonjour Antso Mandrakely, tiako be le vernis andriko. Misaotra betsaka kia. Misaotra betsaka. Fona inona amin'ny anarako? Andray tsy azoko reto izay fanontaniana izay. Ato zany resaka ato amin'ny bijouterie vita malagasy box 210 a, premier étage miakatra amin'ny E-City. Mahazo tonga ihany ny karamako raha zany fahaizako mitarina zany. Efa hanadio volafotsy nareo raha ankizy malala foko a, dia mila bicarbonate de soude karaha zeny, ok? Dia lamba coton. Ay, izy ty tsy mila le borosy? Mila borosy, fa ataontsika aloha ty dia avy eo ataontsika le vika borosy rehefa. Ahoana moa zany zao zany alaina ilay izy a? Lasa dia tsy hitanareo. Ty karana mba raiko azafady. Miraba tompoko. Alaina ohatr'izao. Tony zany zao volafotsy tato. Voavidinao zany zao ty? Voavidina. Mavesatra. Hay! Mbola misy ray koa ary mbola mavesatra le. Tena maventy. Ohatr'izao zany zao ny zavatra amidiny zao. Oay, mety bien vernis-ako. Jereo. Jereo. Dia avy eo amin'izay ahoana fanadiovana anazy aloha? Haiko atsoboka ato. Atsoboka ato anatin'ilay poudre fotsifotsy, poudre mazika, poudre. Za koa ry ty ataovy kokoa, za super fan tsy mbola nahazo barotra dia aleoko soratana eto ny anao. Kokoa avela. Ay, ay, eo aminazy mihitsy. Zay ki rehefa misy kilalao dia tsy mety mahazo mihitsy nefa mba hoe super fan hono. Ka io zany miankina amin'le sanjila e. Miantoka an'le sanjila an'lisany ihany dia arakaraky mila fantatra hoe aiza le adresy ny dadarabe an'lisany fa tsy mandaitra mihitsy zany. Le fanomezana phone hoa. Fa iza hoa ny iza hoa ny hoe hanome phone an'iza amin'ny makaiza izany resaka téléphone izany e? Tecno angamba izany. Fivandrita amin'ny Tecno. Efa kay ve sanjilako. Resaka sanjila foana. Izao ny fanasana an'ilay izy, manasa volafotsy aho io. Hoe tena mba mangirana. Jereo, jereo ny mahasamihafa an'ilay izy ireo. Tena ity izy ohatran'ny hoe mavomavo, mitopy mavomavo. Ohatr'izao ny fama- Tokony natao lehibebe kely le volamena. Ay, misy volamena io. Ay, ity zany zao sur commande. Reto zany zao sur commande dia non nanao ny bikany. Sa efa nisy modèle namboamboarina dia afaka ty zany sady natao volafotsy a. Raha tsy haiko raha hitan'ny lisany. Sady volafotsy a no volamena amin'ilay izy. Ah. Nenao zany sokafana jerena fa ndeza. Ay, tsandrina azy ahitana an'le cadeau. Ndasara lolo. Za koa ry tsandro nge zay ahitana an'le cadeau. Ndasa araka voaitsika miaraka eto le cadeau rehetrarehetra. Raha paré lisany hijery ny cadeau d'anniversaire dia soraty hoe paré. Dia avy eo any jerentsika aloha sao dia vitsivitsy nareo ny hijery an'le izy eto dia manjary mampalahelo be. Nge na ny hiala anie le kavina kovidiko tato aminareo tato iny. Le tato amin'ny sofiko tato iny. Ah, mbola ao an-trano ao le izy zao. Hifitra le sofina fa Dia mbola tady hifitra le sofina fa nasoriko le izy nodioviko dia avy eo tsy tafaveriko intsony. Dia tady ho hifitra ny sofiko aho zao dia Le ohatran'ny boribory kely moa lefa le petaka izy. Le boribory kely. Dia avy eo ah, ka mbola tsy maintsy anefika indray a le adresiny Dadarabe Andry. Paré nareo hijery an'le cadeau avy eo fa efa paré ny olona jiaby. Ndao hijery an'le izy tsika. Sorry. Mahafinaritra be ny manadio an'ity. Tena satisfaisant be ny manadio an'le izy. Mangy. Iasa, ho anareo ety Behoririka sy ny manodidina ato amin'ny City azo raha ohatra handalo nareo dia manao coucou sady sitranay mba mijerijery kely a ny karazana bijoux ato amin-dry zareo a ato ambadika ato moa izany efa feno a ny aty a ndraso ampisehoko anareo ohatr'izao ny boutique, ohatr'izao ny karazana, ohatr'izao ny boutique ato zao ato amin'ny City. Manao ahoana le volafotsy fonosina volamena ve kiry? Manao le volafotsy fonosina volamena ve hono kiry zareo? Dia tsy lafo be volafotsy ao le hono zao ry Antso. Arakaraky ny volafotsy aloha zany dia arakaraky ze azo fantarina ve zao ohatry inona ny anao ty? Ny anareo ty sa tsy azo? Prix-ny. Hein, ny fitambarany reny. Miaraka tenenina ve ki? Teneno. Miaraka amin'ny collier ki 1 500 000. Ay, mbola misy collier. Zao zany 1 500 000 ariary. Zao zany zao ny commande le olona tonga ato a collier anankiray a dia parure moa zany anarany tony, dia ina moa ny anarany ity zany? Vangovango anankiray a dia peratra anankiray a dia kavina anankiray, dia ireo zany zao ny ambaran'izy iray, roa, telo, efatra, quatre éléments izy nanao anazy. Any amin'ny Santilo Anosizato ny afaka misy koa avy eo koa tany Santilo, any Santilo Anosizato ihany koa misy ho anareo antsika mipetraka eny akaikikaiky sy manodidididina an'Anosizato eny dia afaka makeny koa nareo ny vita izy zao. Hafiriana ny commande dia hafiriana ny vita le izy? 3 5 jours ny vita. 3 5 jours. Dia taty izy nanao commande. Teto nanao. Teto nanao commande dia teto le izy izay ka izay. Ah, ratsy ny réseau antsika fa naninona efa ny Airtel tsara be nefa ny réseau fa dia ato. Avy any Tamatave ny tompony reto parure reto avy any Tamatave ny nakaty. Ianao zany mpicommande, efa mpicommande ato, efa ato foana. Midina prix fa samy manao pub ao. Ah. Midina le prix fa samy manao pub. Mony ato ny ambany ato mba mora, mba misy idirana. Karakaraina tsara mihitsy ny zany zao. Aiza moa ny kidadanareo azafady? Mba olo. Akaiky mamanay hoe. Ah, akaiky mama kely. Any akaiky mama kely zao mamanay fa tsy any akaiky mamanay zao. Direct io, ie, reo zao ny ankizy reo miresaka amiko reo. Coucou Rafano a. Ngirana tsara mihitsy. Manao ahoana sécurité anareo any Tamatave a? Milamina. Tsisy tena hoe milamina. Ay, ao fa sokafana ilay cadeau. Tsy mirobaroba be. Mamilafila be hono amin'ilay cadeau. Ia. Zavatra tsy ho sokafana. Sokafana. Ka mbola mikarakara mpanjifa aloha satria izay ny voalohan-daharana atao bijouterie Vita Malagasy a. Ny mpanjifa dia karakaraina mihitsy na ianao mba afaka miteny Anso Bomartin mihitsy no tena manadio an'ity zavatra ity zany to dia 1 500 000 ariary ty to dia lasa 3 millions d'ariary ty satria za mikarakara tsena tsisy ohatrana oay aza be fenoana oay zany. Rehefa aty, rehefa micommande aty nareo a dia tongava aty, rehefa micommande ihany dia atsoy a dia za mihitsy mikarakara zao. Merci. Ao voatsika amin'izay le cadeau. Misy tsangan'olona volafotsy, asa le tsangan'olona. Ino zany tsangan'olona? Ino zany? Za ry bonjour Mendrika Liantsoa. Oay, inona ke ty plus super fan inty indray? Inona zany aisitsika zany zao aty Behoririka atsika zao a, natsondro zareo a. Ay, ty le tsangan'olona. Tsy hoe olona mitsangana le eo fa le sary eo amin'le izy olona mitsangana fa. Ay, ty tsy haiko raha hitanareo tsangan'olona zao manefy volamena amizay aloha sokafatsika anaovako hatrany sy tonga rehetrarehetra. Roviana ny anao volafotsy be tsy mivavaka tsika fiainana tsika aloha zavatra meko anao zany a ry antso bon matin ny médaille any hitako mihitsy hoe manao ohatrina miditra tantine ny totosera ho afo za rehefa tonga any madame le dadandry misy io jereo nge mba ratsy réseau, tena ratsy. Lasa mitsangana aky zany zao zany tsika zany zao fa hoe verinetsy any eto rehefa mitsara tarehiny place fa. Zany no tena mama nahitako anazy voalohany, mama ty angeza be izy taloha, de zao izy lasa kely, nanao hohanina mihitsy. Nanao régime aloha tamin'ny voalohany fa zao efa tsy régime intsony fa efa amafisan'ny fiainana e, mafy be zany le fiainana e. Vidiny menaka. Za zany mitsangan'olona andrekaiky raha le mpanao le vehivavy mpanao politique reny aza mila anina sisy ndraso aloha asoroko ny peratro. Ohatriny reny zany reny tsangan'olo reny? À partir de 130 000 ariary. À partir de 130 000 ariary. Ohatrany hoe ohatrao zany zao, ohatrany hoe tompo présidente na fikambanana e. Esoriko amizay. Relendry ty. Ay, lasa aloha reto volamenako reto. Ay, lasa aloha ikisaka kely amin'ity ty zao tato aminareo ty. Aiza daholo ny sasany? Ay, inona fa nareo ve ahoana e? Fa ny zaho a manefy volamena koa ny zareo zay karazana rehefa volafotsy volamena zany a ataondry zareo daholo. Fa ity a porte bonheur ity a, fa tena nice ty rehefa any an-tokotany anaty dabapako ty indraindray ny hitany ankizy fa tsy mety very, tsy mety very. Tena hoe tsisy mangalatra madama hitako tariny ana madama fa io tsy mba misy very zany mihitsy ty. Fa tena gaga ho ahy za amin'ity volafotsy ty. Asa misy anti-vol zany ny volafotsy an-drareo rehefa mividina reo, io tsy mety very io, fa io zany reo very latsaka dia le mpangalatra indray no manatitra manatona an'le izy any an-tranonareo hoe ty ry madama fa very le anao ty. Sokafo amizay le cadeau fa dia. Ah, sokafana ny cadeau antsika ry malala. Ohatra mbola tsy ampy aloha ny tanako. Mbola miperatra aloha za, miperatra taminareo ato zao. Ohatra hoe miperatra fiançailles Zao le volafotsy mifono volamena. Ty zao le volafotsy mifono volamena. Raha sololoha ataoko fenofeno ny tanako dia hanokatra an'ity cadeau ty. Merci déjà aloha d'avance aloha amin'ny cadeau tany amin-dry zareo tato amin'ny bijouterie vita malagasy ty. Tsy dia manantena aloha ndre hoe volafotsy zany mavesabesatra zany. Chocolat zany. Chocolat, raha chocolat aloha. Dia ahoana? Papa mihinana. Zany foana ny chocolat. Ao ary a, amoan'ity cadeau ty tsika. Joyeux anniversaire. Tsy aperatra ve io a? Manao zao miaraka amin'le collier. Joyeux anniversaire. Iny ary chocolat. Tondra mody. Vonanako ndre tamin'ny mbola. Tena hoe chocolat fotsiny zareo fosa nomeny olona chocolat nefa za dia fosa chocolat, fa ny ankizy zarako ao an-trano tena tia chocolat, tena dala chocolat, fa za tena tsy chocolat zany. Za Zanak'andriana Za? mihinana e. Hatramin'izay niainako anie efa tsy mbola tena hoe tsy mbola efa nanandrana fa tsy hoe na misy vola tsy miala amin'ny volamena mihitsy ry bijouterie vita malagasy rehefa manome. Tres misy lefona indray ao an-tanàna eo rehefa avy eo. Karana. Tonga zanako. Ohatra hoe tonga zanako. Misy jeu direct avy eo hono. Inona jeu direct? Azahoana inona chocolat kely anankiray? Merci beaucoup reto. Merci beaucoup. Jereo voaiko le izy dia verenako idina indray. Misy levona ho ao an-tanàna ao rehefa. Inona mety sady zara vao mitondra reo vao mody ka tsy mitondra zavatra ho amin'ireo. Andro vacances zao manao ahoana? Jere, ah, za zao manao goûter isan'andro. Zay zavatra ary manao goûter isan'andro fa indray mandeha isan'andro manao goûter de après fa le goûter no tena problème. Jere nge zandrinay eto tonga de omeo anao ony. Ay, ina ke ty 210 000 ariary ty par gramme? Izy zay, miora. Ay, miora zany. Ny vidiny io sa ay nareo ihany kay ty. Les commentaires no valineny eny amin'ny mandeha. Misy commentaire ao ambany, afaka mamaly, afaka mataony nareo, afa mamaly en direct ry zareo. Ny manahirana amin'ny jeu zany rehefa le ohatry tony ny ato mantsy a somary lafolafo. Atorotoroko anareo daholo ina ny zavatra ataondry zareo. Tony zao volafotsy, afaka manao a montre volafotsy toy itony zany zao. Afaka manao ana lehilahy ihany koa sur commande. Ty zao ohatrany. Izy zao 150 000 ariary fotsiny. Lehilahy ty sa vehivavy? Standard, standard Madagascar. Ny mitady cadeau amin'ny dadanay. Vehivavy zany. Tady cadeau amin'ny tady tamin'ny farany iny le. Io zao mety amin'ny papanareo io. Amin'ny rapitso ny asany. Mba velona hitako zay. Dia misy ihany koa anankizy kitovy kitsy ny ana voateraka. Non, 5 ans any. 5 ans. Ohatrina marina izy zao. Coucou Steven. 15 000 ariary. 75 000 ariary. Dia misy ihany koa karazana peratra toy ny peratra nataony teny Séraphine. Ohatrany hoe tonga dia efa manao an'ity dia Séraphine ny anarany. Ohatr'izao. Manana tantine izay dia efa manana karazana peratra ohatran'izao izy. Ohatran'izao. Volafotsy. Bijouterie vita malagasy, merci. Afaka manontany nareo fa izy mamaly ao. Dia misy Pandora ihany koa. Toy ny Pandora tony a. Ny any fantatro amin'ny Pandora aloha zany hoe le anaovana le izy dia manome manatsofoka an'itony isaky izay misy événement. Zay koa zany le bonjour nareo, misy an'le collier Madagascar en argent ve hono, dia ohatrinona azafady? Volamena sa tsy atao? Ino izy teo? Ah, collier ah, misy Madagascar en argent. Asiana volamena. 70 000 ariary se hoe ki zao tonga eto daholo zany karazana bijou rehetra. Misy Pandora mbola vierge ohatran'izao. Ahiriko amin'ny Pandora zao ohatrinona? 250 000 ariary. Pandora zao 250 000 ariary, volafotsy a, volafotsy tony. Dia misy ihany koa ana lehilahy zany, ny lehilahy zany volafotsy. Asa atsofokotsika. Ndaso ahirina jereko. Ohatr'izao a, bleu bleu. Misy karazana mandefa amin'ny province avy eo nareo. Ndaso jereko amin'ny Mandefa any amin'ny faritra. Faritra, mandefa ny ivelany. Mandefa any ampitan-dranomasina matsika diaspora. Ty zao misy collier bracelet Madagascar, misy Madagascar. Ity ky le ho an'le zay nangataka an'le anina collier Madagascar teo a. Ty moa le ohatrino? 70 000 ariary. Ty le misy nangataka Madagasikara teo. Ohatran'izao. Reko marron zany 42 reko fatany. Dia Iny tsy omenao satria 26 aloha le collier. centimètre. Zao. Fa tena be tanana be le olona. Nefa za be tanana. Commande-n'olona mihitsy. Ty commande-n'olona. Peratra fiancé ty. Peratra fiancé iny dia fonosana volamena. Fa volafotsy ao anatiny. Volafotsy ao anatiny fa fonosana volamena. Ohatr'izao zany. Le tadidiko ndry tantine anay na nanana ohatr'itony par jour à partir ny ohatrino ny peratra fiancé volamena ao aminareo ony? À partir ny 400 000 ariary dia efa mahazo peratra fiancé ato. Tokony hoe adiniko indray. Misy peratra fiancé ako le teneko anareo rehefa le tamin'iny le hoe miala vatony. Mandra-teny. Mba ampangalao rangahy. Ay, afaka manao an'izay nareo, afaka mirécupérer. Afaka manao récupérer, afaka milivrer. Ay, merci rangahy. Tena fa tena ho nisy nareo fa efa fôviny izay peratra fiancé ako izay hoe. Fa ohatran'le sary nalefa aminazy fa olona Eo daholo a. tovina le 28. Ay, mba misy tsotra ohatran'izao. C'est trop beau, ouais. C'est trop beau, fa quand ça le miaraka anaovana izy, c'est pas trop beau. Raha hoe tena hoe zao mihitsy ny feeling an'ilay, après on respecte tous les goûts, hein, toutes les goûts sont dans la nature, hein. On va mettre ampitsika kely an'ity, ampitsika kely colis. Raha ohatra 28, raha 28 mety amin'ny 1 maraina zany mandeha. Zany ao dia. Raha hoe 29 amin'ny 1 maraina dia. Dia reto daholo ny karazana peratra. Zany. Reto indray ny karazana peratra. Oui, c'est en argent, tout est en argent, hein, fa afaka manao anina koa ny zareo, afaka manao or ihany koa ny zareo. Donc io zany zay tianareo hoe ataonareo or, ataonareo argent, fa manao an'izay karazana demande anareo rehetrarehetra izy. Mbola misy namany andeha koa. Ah, mbola misy namany andeha indray ny amin'ny. Ah, ndre kaiky hatreto yo trano tsara be, yes. Tsara be. Maka sara io. Ndre kaiky. Mahita. Aseho. Ah, ndre kaiky io. Tsara. Rehefa tianao anaovana dol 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 faripalalala. Tsara be. Rehefa migidraka zany za. Mimi, tadidiny ilay mpanao vidéo tamin'ny Facebook taloha iny. Ndre kaiky tsy. Ary kavina ki. Dia hita be ilay. Lasa aloha kaloha. Za eto tonga dia direct amiko manontany fa tsy mbola manontany. Ie, tsy manontany ao intsony, afaka manontany azy. Ah, wa. Zany karazana rehetrarehetra. Dia ahoana zany? Tsy tratra le. Raha maka misy tena tsy. Mety ho dina. À partir amin'ny samedi. Raha tsika hakany zay tena bling bling indrindra. Quand on veut être bling bling, on reste bling bling. Aloha hita maso fa zalefa eny hoa. Hoe aloha hita maso daholo. Tsy mangilangilatra. Za koa ohatra ny tia raha mangilana sa mitovy amin'ity ihany fa ny izy kely. Mitovy amin'io ihany fa izy le grenat io ve? Io ary le petit. Ohatran'io nge le taloha dia le hoe tsy Ohatran'io le, ohatran'io Raha ihany. vao atao ohatran'ity Le io, ah. mangirana teneniko fa tsy hoe couleur. Mangirana. Fahitanao izy eny mijery eny, vitanao manjery be fa eto maquette izy dia tsy hitanao eny manjery. Ah, dia le tia hampiseho bijou. Ouais. Za zany io tsy amin'ny bijouterie vita malagasy. Prix an'le kavina hono akia azafady. Vetivetsika. Ty anao ty zany zao, ohatrino zao ty? 55. Hein? 45 000 ariary. 45 000 antsika androany. Lesy io makandreo. Ah, fa velona izy ao fa mandreraka. Prix kavina hono. Miaraka amin'ny chevalet ilay amin'ny zavatra. Bye bye hono réseau e. Inona omeko anazy teo? 650 650 000 ariary. Le chevalier. Tsy ahoako ty rankizy a. Tsika tsy baiko zay iza n'iza fa tsika atsofotsika. Bye bye. Eh. Efa fantatra, efa ao a le nahazo kaly, efa nivaly ao le valiny. Dia tamin'ny herinandroko ny aza rehefa azony. Mba voasarika aza atao miafina fa ataovy direct le. Raha tena abonné John Rana dia mahafantatra hoe tena tsy miafina izany ny fisarihana. Efa farany tonga dia mandeha eo tsara mihitsy, misy vidéo foana ny fisarihana. Rehefa tena maharaka, raha tena abonné dia tokony maharaka an'izay. Fa io moa zany araka izay zavatra tianareo foana, fa atao amin'ny bijouterie vita malagasy io zao a, sponsorisé a, dia araraotina rehefa sponsorisena. Rehefa sponsorisena zany ianao amina resaka volafotsy dia atsofoka ao daholo, dia andramandramanao daholo a. Hoentiko mody reto. Ohatrinona eo zao reto fitambarana reto zavatra rehetrarehetra ananako? Tsy ahoako izay karamako androany ihany fa dia reto ny ahy. Lasa mitsoaka izao paosiko irako be. Ohatra hoe Thanos. Jerenareo raha miaraka indray antsoko. Mahafinaritra be nge mijery an'ilay karazana couleur e. Raha misy zavatra tianareo anontaniana dia anontanio a. Zao ny lera, zao ny fotoana, satria zaho a zao mandalo aty Behoririka. Tena ray zao tsy foko raha ohatra hoe ray zao ray ve nangatahanareo, raha ohatra hoe mba mangataka 15 isa par personne zao nareo dia mba ana, fa ato mantsy oera tsy maintsy mandeha. Coucou Lisana Soane. Somary ratsiratsy réseau ato dia lasa tsy maintsy voatery mitsangana eto tsika rehefa ny eo ny entana rehetra. Ay, le kavina no misy nanontany teo. Reto zany zao ohatrina kavina? À partir ny 15 000 ariary. À partir ny 15 000 ariary ny kavina. Ohatran'izao ny karazany. Afaka mijery nareo a, afaka manantona ihany koa nareo amin'ny pejin'ny bijouterie vita malagasy. Tonga dia izay tsy mandaingatra zareo ao anatin'izay zao izy dia fenofeno zavatra tsara mihitsy ny eto amin'ny écran, tsy ahitanareo anatsony. Mampalahelo ny olona manaraka fa tapaka foana satria nefa mizay efa vety eto. Coucou, réponds-moi s'il te plaît. Inona moa le fanontaniany? Tsisy volamena dia rehefa Iza moa, inona moa fanontaniany Graciela Argia, satria hitako ianao zao? Mba sujet direct reny no azo atao loky, mba sario aho mikala iantso mba te hiravaka koa, mba ataovy kokoa iantso kokoa zo laina rano. Amizay zany geste be. Inona zany? Za io efa hanao pub ohatrany anina. Ie, hanao fa atao ngeza mbola be. ratsy be le paosy vao tonga voly voyage dia aleo za tsy miseho. Ataovy pub be tena manana be mihitsy Za izy. tsy miseho fa mbola ratsy be. Za tsy mampianatra. Alefa tsy mifanontanianareo raha ankizy malala ny foko, je vous aime hein. Dia ato sika miaraka amin'ny tatasika aloha satria araraotina dia ny mbola misimisy ny réseau, fa le réseau koa nge Ataovy mandeha mivoaka. Ndre kaiky. Ohatra ny Mimi io a. Mba tiako hita zany Mimi zany. Amin'ny Facebook foana izy e. Eto peratra, eto peratra, eto peratra. Fa volamena ny azy. Ya, Tena to dia volamena. volamena. Tsy haiko Collier na inona volamena. tenenina re. Efa angamba efa ho 300 grammes lanjainy eny amin'ny Ya, brosse ny volamena. Pince ny volamena. Solomaso. Solomaso? Volamena, volamena, volamena. Volamena biabiaby. Tilaina. Misy inona amin'ny jeudi? Manao akitsapakato zany. Ohatra amin'ny jeudi, vendredi, samedi dia manao akitsapakato zany. Tonga ke dia mitsoka ny mpanentana fa mahita andrefika ohatra amin'izao paoziny rezo. Zao zany a, rehefa tonga aty nareo amin'ny jeudi, vendredi, samedi, andraso aloha mivoaka rehefa dia manao akitsapakato ohatran'izao. Misy 50 eo? Misy ao. Za zany zao a. 100% tsisy ao. Tsisy 100%, andraso aloha a, za zany zao nahazo remise 15% dia zao. Dia mba omeo anazy. Tsy azo mamerina. Averiko ty. Tsy averinao, tsy Tsy averiko intsony ty. Za zany zao raha vidy zavatra dia mahazo remise 15. Rafa tsoraka vitsika tsora. Le commande bien amina. Manandrama hoe sanjela tena mba jerena. Nahazo ile olona ange, le olona anao commande vangivangy ny anazy, le commande anao vangivangy amin'ny sabotsy, amin'ny lakamisy zany zao a, dia ty voasarika dia dimy amby moins 15% zany. Ohatra zany raha zavatra 70 000 ariary zany, moins 15% dia ohatriny 59 000. Lasa 59 500 ariary. Ie, tapatapaka be ke le izy a. Prix an'le peratra tanana gauche izy am'ireo ki jerena eto izy, tapatapaka be mihitsy ny anke, fa rehefa tapaka zao ty a dia afaka.